satria nisy dingana ny zanay tato anivon'ny tiko Madagasikara napetraka amin'ny lema hoe opposition intelligente et responsable anay zany. Ny fampafantarana dia zay no dingana rehefa solombavambahoaka no anao tatitra, tsy mangataka lalana zany zay fa mampafantatra hoe anao tatitra ny solombavambahoaka etsy amin'ny toerana ohatra izao amin'izao daty amin'izao ora. Dia omena ny tompona raiky mpanjakana ny olombotena zany eo anivon'ny préfet amin'ny polisy Antananarivo izy hoan'ny eto amin'ny boriborytany enina zany a, dia rehefa voapetraka iny a dia mahazo setrin'izay zany zay ho fanomezana lalana anaovana an'la izy ny zavatra nisy a, dia ny fampafantarana voalohany a tsy totosa satria tsy nekeny teo anivo fa ifanampanatanteraka la izy a, dia sakanany tamin'ny alalan'ny mpitandro filaminana. Rehefa zany tsy niraviravy tana zay satria ny fahasivy ambin'ny folo ny volana febroary dia nanao filazana ny teo anivon'ny préfet'ny polisy Antananarivo hoe any soamandrakizay nareo no omena lalana, tsy ampy le fotoana dia tsy afaka nanatatosan'izay zay. Fa rehefa aveo niverena anay ilay izy hoe ekena re fa ho ataony solombavambahoaka enina eto anatin'ny boriborytany enina eto Antananarivo a renivohitra le anao an'la tatitra aina amin'ny kianjany soamandrakizay. Rehefa nalefa anay zay fampafantarana zay indray teo anivon'ny préfet amin'ny polisy de ny tompon'ny toerana no nitsipaka zany an'lay izy hoe aa efa misy fotodrafitrasa tao ao a ka tsy afaka ny anome an'la toerana, de manambara moa zany ny préfet fa hoe tsy afaka anome tsy afaka anao requisition fandroany. De zahay tsy nijanona amin'izao fotsiny satria zahay la zavatra tiana ho ampianarina antsika zany sy ampafantarina hoe ny zavatra zay atao de tsy bontolo. De nanoratra indray zay nakany amin'ny ny antsony préfet'ny polisy Antananarivo zay hoe andeotsika io ny fampiresaka. De rehefa fampiresaka zay a dia nivoaka tao hoe raha ohatra ka manana toerana afinareo akoatra ny soamandrakizay dia azo jerena ny resaka fanomezan-dalana zany anaovana an'la tatitra. De nanoratra zay ny ampitson'io ihany zay omena anareo moa ny kopian'izay taratasiny soratan'ny solombavambahoaka zay hoe izahay ary dia manome sosikevitra toy n'la resaka ny fanaovantsika andriamatompo préfet dia manome sosikevitra anareo zay hoe any amin'ny magrotanjobato zay fantatrany tompony ary efa nangatanay lalana fa tsy nanda ary nanome fahazahoan-dalana anay hoe azonareo ampiasaina magrotanjobato. De zay taratasy zay nalefa tany amin'ny préfet polisy zany hoe ato zay ny anao an'la izy a, de ampafantarina indray zany nareo eo anivon'ny préfet amin'ny polisy. Nivory any teo anivon'ny préfecture amin'ny polisy Antananarivo niaraka tamin'ny OMC de nanome an'ilay taratasy fahazahoan-dalana hoe aha anjaranareo no mitadiny toerana, rehefa misy ny toerana dia omenay ary zany le fahazahoan-dalana anaovana an'la tatitra amin'ny matatitra azy zay takiny lalam-panorenana amin'ny solombavambahoaka io resaka fanaovana tatitra io. Izay zavatra zay zany no dingana narahana mba tsy hoe bontolo la zavatra atao, ary zay zavatra zay ny tsara ho fantatry ny olona hoe io zany ny afarany lay dinika sy lenyona. Misy nanometsiny anay amako ianareo ve dia mifampiresaka miandry ny fanapa-kevitra fitoeram-panjakana foana, tanytan-dalàna dia ny solombavambahoaka koa tsy hoe tsy manara-dalàna fa zahay mihitsy ny nanao an'ny lalàna ary zahay ny tokony mampiatra azy voalohany. De noho izany a narahanay reo dingana rehetrarehetra mba ahafahana manajana zany hoe tanytan-dalàna zany a, dia tombony eo anatin'izay zany ny fahafahantsika maneho hevitra, ny fahalalàny fanehoikevitra ny mandresy amin'izao fotoana zao, dia mbola ho ampandresentsika koa ny demokrasia zany miainga avy amin'io. Ka eto zany zahay dia manamafy fotsiny an'ilay teny namana rehetra teo amin'ny fiantsonandrehetra hoe raha tiatsika andresy ny demokrasia sy ny tanytan-dalàna ary ny fahalalàny fanehoikevitra de mila miara-tongotsika rahapitso tonga miaraka ho fanomboana an'izany fametrahana atao tena demokrasia tena izy zany eto Madagasikara. De avy eo antsika hiasa iaraka mba ho aki zany, fa tsy hoe isaky ny misy fiovana mpitondra de hiady amin'ny fahalalahana foana, hiady amin'ny fafahana maneho hevitra foana, fa tokony hoe indray mandeha zany ny takiana de rehefa azo de ekeny daholo be ary ekeny rehetra hoe mahazo maneho hevitra daholo a, mahazo vidina an-dalambe. Ny mpitondra amin'izao ke mahafantatra an'izany e, fantany lanjan'izany hoe fidinana an-dalambe maneho hevitra zany, ary rehefa niteresahany foana zany mbola namafisinay zany akehitriny a tonga amin'izay tsika. Ka zay ny zavatra tiana mafisina sy ny fanentanana ny olona rehetra zany ifanotrona aminay rahapitso ho an'ny tombontsoan'ny demokrasia sy ny fahalalahan'ny fanehoan-kevitra.